Kolo FM manolotra ho anao Voadin'angatra, tantara nosoratan'i Ayaan Hartina. Ho velomin'i Faly sy Naise Rakoto. Miaraka amin'ny Antsaravaka, Anita, Lina. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Jihad. Fizarana faharoa. Andro fahenina. Fizarana faharoa. Fa inona tsara hoe izany zavatra nitranga izany ry dada raha araka ny tenin'i dadatoa Randria? Ka izany hono letsy e! Misy rangahy tsy fantatra fiaviana izany hono tazan'ny olona ety an-tanàna ety ary tsy miala eo an-tokotanim-pasantsika eo. Ohatr'ireny hoe monina ao mihitsy ny fijerin'ny olona azy hono. Sady ohatran'ny hoe misy olona miresaka aminy izany foana ange hono e! Humm, ary sao dia mba adala ary izany e! Ka nihevitra an'izany daholo ange letsy ny olona rehetra tamin'ny voalohany e! Saingy rehefa nandinika tsara ry zareo dia olona normal tsara ilay rangahy fa tsy adala izany sady paozin'olona manamaizy azy mihitsy ange lty e! Dia ahoana ny atao amin'izany ry dada a? Nandalo teo aza tsika toa tsy nahatazana an'izany akory. Ka izay mihitsy ange lty no mahagaga ahy e! Humm. Fa andao aloha hiakatra eny tsika miaraka amin'ny solontenan'ny olon-dehibe eto an-tanàna letsy a! Humm, dia raha henjana indray izany ka! Humm. Andao ary dia eny mahita azy e! Ka andao e! Ah, io tokoa eny fa misy olona tazako eo tokotanim-pasana ko! Ah, salama e! Ah, fa hono ah, inona moa izany no ataonay eto tokotanim-pasana eto? An? Hein! Fa izy nareo dia tokotanim-pasanareo ahoana ka? Oay! Ary i to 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 Ihaja? I Loda? Fa fa ahoana izao e? Fa mifankahalala koa nga nareo e? Fa iza io ry dada? Io ny rafozan-dahin'lah letsy ry zo a! Izy ny rain'i Mialy! A a! Zany ko! Maninona tsara hoe ry dada? An? Fa inona daholo izao e? Dia i Miary iza ka? I Miary vola re e! Le zanakao ry Haja a! Efa nantsoina hoe Miary izy taty aoriana. An? Zany ko! Dia sanatria ve i Miary ve izany le. Le iza ry Haja a? Le nampandroso an'ny vahiny tato aminy andro vitsivitsy izay e! Le zanako ve iny? An? I Miary hoe no nampandroso anao? Eny ho'a! Ny zanako e! Hitako ihany ianao anaka. Aiza ianao teo e? Hay ve ny zanako ianao e? Andriamanitra ô! Fa, fa loza inona re ity e? Ary raha azoko tsara izany dia ise ilay vadiny nitarainany taty amiko fa mampijaly azy an? Hay ialahy! Hein! Mahita amiko ialahy anio fa hatramin'izao ny ratsan-tanan-janako an! Tsy mbola sitrana ihany tamin'ny nanalan'ny sipan'lah an'izany peratra mariaziny izany. A, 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 milamina aloha ianao fa Miary ange ka efa tsy namantsika intsony e! An? Maninona tsara an? Efa maty Miary ry Haja a! Izany e! Vao herinandro mahery kely teo izay no nandevenana azy tao amin'io fasana manoloana antsika io. An? Fasana hoe? Eny hoa. Dia, dia maty? Izany hoe. Oay! Vonjeo ry Dada fa tsy mahatsiaro tena ity a! Ao ry zareo, bataina ity dia aleo ety etsy amin'ny malomaloka etsy. Ndao ary, ao ary. Very ahy. Kay ve ka efa velon'ny zanako sy zafikeliko ireny nifanerasera tamiko nandritra ny andro vitsivitsy ireny e. Tsy nampoiziko e. Ary ary aiza izany Nirina? Ary fa izy angaha moa Tsy nihaona taminao tao ka? Aa! Zany ko! Fa ahoana moa izy no tokony ho hitako tao ka? Sa sanatria ve efa maty koa ve izany Nirina e? Eny ry Haja, efa maty izy a! Mahaiza mionona fa tsy namantsika intsony izy mianaka e! Dia, dia maty daholo izany izy mianaka? Dia, dia maninona Nirina no tsy mba nihaona tamiko ka? Nilaza tamiko mihitsy Mialy fa Mandalondalo matetika eo ny reniny fa tsy mbola nahita azy kosa nefa aho hatramin'izay ka ahoana re izany? Mihaja, mifona aho tamin'ireny tantara nisy tamintsika taloha ireny e. Aa, Loda, tsy fotoana iresahana an'izany intsony angamba izao e. Efa nohadinoiko toy ny tsy nisy ireny e. Saingy izao tsy navelan'ny raha nifandray tsy hahita farany ny zanako aho e. Eny fa na dia hoe efa maty aza izy vao hitako dia faly aho fa nahita ny zanako e. Fa hono aloha raha tsy mahadiso e! Tamin'ny fomba ahoana kay moa izany ny fomba rehetra nahatonga anao ho tonga tamin'izao zava-mitranga izao hein? Mba azonao tantaraina aminay ve? Eny hoa. Andraso e! Andraso fa ho tantaraiko anareo sady misy hafatra navelan'ilay tompovavy izay tsy maintsy nasaina nolazaiko anareo mihitsy an! Ka lazao raha fa mihaino anao izay e! Dia ino ny zavatra napetrany hoe omena anao e? Tia sy manaja voady loatra ny zanako ka matahotra ny aminao aho ry Zo a! Izay moa izy teo? Ee, Zo no anarako. Hum, matahotra ny hankany any sy hanaraka azy aho raha tsy tanterahanareo ny zavatra tadiaviny a! Ary tena tsy mandainga ange izany Domoina fa tena marina ilay izy matahotra lava sy nilaza fa hoe manangatry miary e! Andraso ary hojerena izay zavatra fonosin'ity sachet ity e! Boky kely. Hum, boky kely misy soratra hoe voadiko. Ka vakio sy jereo ary hoe dia ho hita eo izay ao anatiny e! Efa izay koa ny hafany rahateo raha araka ny lazain'ny rainy teo ko. Ie, vakio ry se a! Tena fony izy mbola kely ange izany vao nilaozanao dia efa nanomboka nanoratra karazana voady tato anatin'ity boky ity e! Raha ny daty nanoratany azy mantsy no jerena dia izay mihitsy. Eh, tena marina izany ry Zo a! Ary anisan'ny voady nataony voalohany dia ny tsy maintsy hahitanao rainy na ho ety an-tany na ho any ankoatra. Izay mihitsy moa izany ny fomba nanoratany azy ato e! Eny e, tena satriko dia satriko tokoa ny mbola hihaona taminy saingy tsy afaka nanoatra noho ny fanakanan'ny reniny tsy hihaonako taminy e! Humm, maro dia maro ireo karazana voady voasorany eto ary izany ange izany no anton'izao fanangarana izao raha atao ny fandinihana e! Fa le peratra nesorin'i Domoina izany no atao ahoana ny fomba hamerenana an'izay an'io e? Mialohan'ny maty masoandro mantsy raha ny voalazany tao anaty hafatra tao ange e! Humm, dia tena tsy azoko ange Domoina hoe inona ny antony mbola nangalany an'ilay peratra iny nefa Efa nisakanako izy tsy hanala an'iny. Hum. Tena narahany alahelo ry se a! Maratra be tsy mety mijanona ny rà mandriaka amin'ny ratsan-tanany nangalana an'ilay izy. Ka anisan'ny voadiny voasoratra tokoa nge izany e! Hum. Ary izay izany no ampijaliany an'i Domonako. Dia torak'izany koa Fanja izay milaza fa maheno feon-jaza mitomany foana. Hay voady hosorany tao koa ny hoe indray andro any raha mba manokana fotoana ho azy ny reniny ka manao fanehoam-pitiavana azy dia mivoady izy fa ho tiany indrindra izany. Humm, izany hoe nahafaly azy fatratra izany ilay chambre kely natokan'ny reniny hoe hivatanan'izy mianaka rehefa rahatrizay teraka soamatsara izy. Dia ny lasa nitoetra tao ny fanahiny ka nampatahotra an'i Fanja. Fa hono hoa aloha e, iza ilay Fanja raha tsy mahadiso azafady? Mifona e. An? Mifona e. Olona efa nasoloko azy ry Haja. Hay! Ee. Dia tadidio ara fa voasorany tao koa ny hoe na masiaka aza ny reniny an, dia tiany fantatra satria tsapany fa fitiavana azy daholo ireny fitaizan'ny reniny azy ireny na dia fitaizana diso toerana aza. Ka izay fahavalon'ny mamany ihany koa dia fahavalony. Dia izay izany no antony nanangarany tamin'ny fanjako. Ah, fa zany aloha ihany fa fomba ahoana moa zany no hangalana an'le peratra any an-trano e? Angaha ho tafaverina aty intsony raha tsy rahampitso indray? Efa tsy miaraka amin'ity aho e! Mifona akia ary Miary a! Efa tena veriko ity akia ny peratro ndry a! Mandohalika eto anoloan'ny fasana-dry ankizy a! Mifona e! To, toy domoina. Tena tonga rery taty ve io e? An? Ka nataon ratompoko vavy nahita tao izy dia io mipopopopo be io. Hum, mitsangàna teo amin'izay akia. Efa tonga ara-potoana ndry a. Sokafy ny fasana dia iny e! Dia atsy fohy iny peratra iny fa iny no tedaviny. Za mbola asiany andeha hitady an'izany indray izany. Tsy haiko hoe aiza no ahitako an'izany izao. Io izy e! Fa inona aloha no nafarany anao e? Aiza? Ianao ve? Mifona mandady asan'andro ianao ahy. Mifona fa noho nataoko ny nahafaty ny namako. Dia tsy iza fa zanakao izany. Eh, eh, mitsangàna akia. Mitsangàna fa mino aho fa efa namela an-dry izy. Enga anie. Soa. Maninona raha entiko antsika dia manararaotra mangataka tsodrano aminy? Hum, tsy ekeny izany ry Domoina a. Efa voasoratra ao anatin'ny voadiny io fa azy irery mandrakizay satria efa izay hono ny voady nataony teny ambony alitara. Ary raha minia mandika an'izany aho dia hahita loza aminy. Maninona? Fa inona iny? Boky kely misy raki-tsoratry Ratompokovavy ity e. Ary izay voalazany rehetra ato ange dia tanteraka daholo e. Dia ianao izany tedavina hijanona irery aty mandra-pahafatinao an? Nasainy nitady an'ireo zanako rehetra ireo aho e. Dia atokano an'ireo hozy izy ny androko sisa iainako f'efa ampy izay ditra izay. Dia mino an'izany tokoa ianao an? Ee, mino aho sady tsy sahy mandika intsony fa matahotra ko. Sady nisafidy ny hanaja azy ihany koa aho manomboka eto satria nataonay sy ny raiko daholo nge no nahatonga azy izao rehetra izao e. Ty tena bandy mitapy. Ty tena gidry ry Miary a! Efa firy kilometatra je m'en fous ve ki zany nanatitra ny peratry ndry taty dia tsy misy dikany a! Ha? Dia mbola zany koa ve ny tadiavin-dry e? Maty ihany koa ny sazan-dry e! Hay! Toa misy vara-datsaka maina be nitotona teo amin'ny Tomona. Tomona! Tomona! Tomona hoa! Mino amin'izao fa tsy namantsika intsony io e. Maty ve izy ry dada? Eny hoa, andao atao izay hafatra rehetra nafaran'Ratokovavy sao dia ahitana loza hafa eto indray dia tody ho verina ho any Antananarivo tsika e. Marina izany e. Ah, fa raiso kely aloha ry dada fa misy miantso tsy izany telefaonina anareo izany e. Tsy henonareo mihitsy ve izany e? Marina, andraso aloha e. Tena zava-dehibe samy ity. Allô? Hein? Fa misy inona letsy a? Zay nge mbola aty ambanivohitra e. An? Maninona tsara hoe? Latsa-dala? Fa miboridana ahoana koa e? Dia midelira an'izany ve? Ay, eny ary e, eny fa ho avy izay. Fa misy inona hono ry dada? Toa taitatra be nareo. Lasa adala hono letsy Fanja fa miboridana sy mitanjaka eran'ny tanàna. Hitan-drahalahy mpiara-miasa amiko any. Izany ve? Ie, sady midelira be an'izao zaza reny mitomany sy mikakakaka be izany foana hono e. Ampy azy tsara koa izay e. Dia nenareo koa ry dada a. Mba aoka izay io vehivavy vehivavinareo io raha tsy te hahita loza. Ah, efa fay aho letsy e. 18 petits beurre nanolotra ho anao teo. 18 petits beurre. 60 taona lasa izay. Mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Voadin'angatra, tantara nosoratan'i Ayan Haritiana. Novelomin'i Faly, Sinèse, Rakoto. Niaraka tamin'i Antsaravaka, Anita, Lina. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.